Najib Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Kokota iray le sahala amin'ny ronono iray very kakao koko mofo dipaina tapany izay mitondra hery sy tanjaka mandritra ny tontolo andro andramo fa tsara lavitra noho ny afo Lulchanao ny fampalalam-baovao. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmene. La boutique des marques Lulchanao ny fampalalam-baovao. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Lulchanao ny fampalalam-baovao. Ny adrana soniny fanambarana embonana hatao anatrehany vahoaka malagasy maro ao tonga nanatrika ny hetsika teny amin'ny Coliseum ireo kandida miisa 10 ao anatin'ny collectivité kandida androany izay nanamafy fa tsy ekena ny fanaovana fifidianana ny faha 12 novambra ho avy izao. Mitaky ny isiny ny fionana andatabatra boribory amahana ny olana misy manoloana ny fanatanterahana ny fifidianana ireto farany araka ny fanambarana androany. Tutusa androany teny amin'ny Coliseum Antsontsobe ny etsika ampilaminana no tanterahiny ny collectivité kandida ho fitakiny ho fampiarana ny tantandalana sy ny fanajana ny lalam-pandrenana ary indrindra ny fanatanterahana fifidianana madio sy mangarary. Samy nadra fitenenana avokoa ireo kandidata amin'ity androany ity ary nanamafy fa mitohy ny tolona. Tokony itovy ny etsika rehetra eo anatrehany mpitandro ny filaminana sy ny manam-pahefana hoy ny eo anivon'ny Transparency International Initiative Madagascar raha namoaka fanambarana mikasika ny toedrarà misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Mametraka fanontaniana ihany koa izy ireo makasika ny vola ny fidianana ilay logiciel Predator. Zena trano azo mandritina ny ronjato no may teny Behoririka manamorona ny ranomaimbo alina. Ny hitatra ny afo, ny hitatra teny amin'ny tsena maitso ka rihatra efatra misy varavarakely 720 no isan'ny may vokatra izany. May avokoa ny entana rehetra tsy misy naratra ary tsy misy ny namonyainy. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray teratany Amerikana anankiroa no voasambotra ireo mpampioroa amasy tany Israely ny fampitam-baovao iray. Feto no novonjen'izy ireo ary izao tratra ny fankana ankeriny izao. Raha ny fanazavana efa avitra somatsara ireto teratany Amerikana ireto amin'izao. Manatra ny araba tombo klasy tombo vavy tonga sondray ato anatin'ny fampalalam-baovao ny KOLTV amin'izao alina izao ka manasanao anaraka izany. Any akon'ny diabe ny vondrony ny kandida teny amin'ny Coliseum no anokafantsika ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Ny arananao sony ny fanambarana iombonana teo anatrehany vahoaka malagasy maro tonga nanatrika ny etsika teny amin'ny Coliseum ireo kandida miisa 10 ao anatin'ny collectivité kandida androany izay nanamafy fa tsy ekena ny anaovana ny fifidianana ny faha 12 novambra ho avy izao. Ny taky ny isiny ny fionana andatabatra boribory ihany koa izy ireo ahafahana mitady vahaolana mialohan'ny anatanterahana ny fifidianana. Fanadetena. Nampiseho ampahibe maso ary niarana sony ho hitan'ny vahoaka rehetra fa raha tsy mivaky ary mitovy hatrany ny tolona ataon'ireo collectif de candidats araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo tamin'ity androany ity teny amin'ny Coliseum Antsontsobe. Fanambarana iombona izay manamafy fa tsy manaiky ny anatanterahana ny fifidianana ny 12 novambra ho avy izao. Takida ihany koa ny siany fampiresana andatabatra boribory hananana fifidianana madio sy mangarahara. Rehefa avy miaona sy niresaka tamin'ireo vondrona maro isan-karazany toy ny ray aman-dreny ara-panahy, fiarahamonim-pirenena, ny communauté internationale, ny syndicat, ny ray aman-dreny ara-drazana, ny antoko sy ny vondrona politika maro, ny fikambanana samihafa. Etsy andaniny dia miombon-kevitra amin'izy ireo izay raika amby folo mirahalahy mivondrona ao anatin'ny collectif des candidats fa ilaina fifantonana andatabatra boribory mba hananana fifidianana madio sy mangarahara ary eken'ny rehetra. Ary etsy ankilany
dia misy ny candidat namanay Andro Robel zay ao anaty tsy fahasalamana tanteraka ary voatery nalefa notsaboina ny velany ka tsy afaka mamanao fampelezan-kevitra noho ny ratra nahazo azy nandritra ny fitakiana zay nierahany koa dia nifanaiky ary nanapa-kevitra izahay fa ho fampiarana ny 570 amin'ny lalam-panorenana ary afahana manatanteraka ireo fitakiana iombonana dia tsy ekenay ny anatanterahana ny fifidianana ny 9 novambra 2024 izao koa miantso ny vahoaka malagasy rehetra tsy antanavaka na sivily na miaramila na reo olomboteny na olombofidy anatevina ity tolony ity ho tombotsoa ny firenena sy ny vahoaka malagasy tsara tomboka taorino io fanambaran'io samy nanao soni ity taratasy ity avokoa ireo kandida miisa 10 teo anatrehany ny vahoaka malagasy tonga teny antoerana raha nanontaniany mpanao gazety kosa ankilany kandida sy teny rendreny solony haiko ny amin'ny tsy nanaovany soni ilay taratasy iombonany dia nambarany fa tsy matahotra ny andrajoely izy ary miray fo sy tsy misaraka amin'ireto collectif de candidat ireto na tsy nanao soni aza ity fanambarana ity non zavatra teneniko dia za tsy matahotra andrajoely fantatsy nirao hitanareo manomboka rapitso ravaka pitso za tsy mitsy resaka an'izany za dia tsy mivadika vahoaka malagasy na oviana na oviana tsy zany nanao an'ireny fanapahan-kevitra daty mipetraka reo za hiatsika ny rajoely nifatseko ny rajoely ve midika fa hoe mamadika izy inona moa natao hiatsika ny rajoely aminao ina natao hiatsika ny rajoely misy ny tolona ary hitatra any amin'ny faritra maro manerana Madagasikara izany raha ny nambaran'ireo collectif de candidat hatrany nandritra ny esika tamin'ity androany ity mba hamerena ny tany-tandalana sy ho fanajana ny lalam-panorenana malagasy Osa teny amin'ny Colisée Mantsonjombe nietsika ampilaminana no tanterahiny ny collectif des candidats ho fitakiana ny fampiarana ny tany-tandalana sy ny fanajana ny lalam-pandrenana ary indrindra ny fanatanterahana fifidianana madio sy mangarahara samy hanandray fitenenana avokoa ireo candidat ireo tamin'ity androany ity andavatra iverenana ny maikasika izay vahoaka maro no tonga nanotratra ny esika ny collectif de candidat izay no tanterahana teny amin'ny Colisée Mantsonjombe tamin'ity androany ity namaly ny antso ho an'ireo candidat indrindra fa makasika ny ady amin'ny tany-tandalana sy ny fanajana ny voalaza ny lalam-panorenana ary indrindra ny sy ny fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra ny fandimbina ny fitenenana avokoa ireo candidat rehetra tamin'ity androany ity ary nandamafy fa zava-dehibe ny tolona izay tolona ho an'ny vahoaka malagasy iray manontolo fa tsy nan'izy ireo raika be ny folo ihany namafisy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana fa tsy masakana ny tena fitiavan-tanindrazana asevon'izy ireo miaraka amin'ny vahoaka malagasy ny antsonjay maro samihafa sy ny fampiroroana nandritra ny esika fotava-bolana lasa izay averiko indray ny tombotsoa ambonin'ny malagasy na ny intérêt supérieur de la nation no avotana fa tsy ny tombotsoan'ny toko na ny tombotsoan'ny tokana na dia samia miomana tsara mikasika rehetra ka na vio na ho vaty tsy maintsy rahintsika anala azy fa da matahoko nareo fa izao ilaina fahasahiny zany ilaina fahavonona zany ary indrindrindrindra ilaina finono zany tsy fampiororona taonireo akory nampianatra anay tsy zany misy nampianatra anay nampianatra anareo averiko zay sy ny fampiororona na intimidation taonireo akory no ampiravorava tanana atsika nampianatra anay fa aza matahotra nareo miofotsika ho an'ny candidat Roland Ratsiraka indray kosa mazava ny voalaza ny article 47 eo amin'ny lalam-panorenana ho ity farany ary tokony hiaotra ny fifidianana tokony homenatreliny koa Ian Rajoelina izay manao fampelezan-kevitra amin'izao fotoana izao noho ny toe-draharaha politika izay tsy mbola milamina mandrak'androany raha misy candidat anankiray na izy nodimandry na izy tsy afaka manao propagandy dia rehefa constate ny ACC dia tsy maintsy miembotra amin'ny fifidianana tokolasy tokovavy tsy maintsy miembotra amin'ny fifidianana tokolasy tokovavy atao mazava daholo ny zavatra rehetra oka zay io fifidianana olona ao amin'ny arena io tsy kolotsaina mety ho an'ny vahoaka malagasy zany
zay nanao fifidianana fa misy 5 taona lasa tsy mbola mividy olona fa le kolotsaina n'Andry Rajoelina mihitsy amotika ny taranakitsika tokolatoko-vavy lalina be mihitsy zany tsy mahasambaina ny taranaka malagasy amin'ny kolotsaina orange io maro samihafa ny antsonjay niaritra tamin'ny hetsiky ny collectif de candidat oy Brunel Zavitsandraofo izay melona tanteraka indrindra fa ny fampiasan-kery natao ny mpitandro filaminana dia zay ny tenenana hoe nitohy ny tolona tsy ajanona ny tolona satria mbola tsy afaka ny firenena amin'ny lafiny zavatra maro no ahitana fa voateriteritsika kiazonytsika mandra-pahoviana zao etsika zao talohany natokovanay teto dia nisy fifampiresahana natao fa ijorotsika ho amin'ny fahalalahana marina eto amin'ity firenena ity mba hiaina malalaka zasy ianao mankahery an-trano ary izy le nambarako teo hoe mahabe vo ary ijoroana ny zavatra misy eto amin'ny firenena hiara-ditsika ao anatin'ilay izy a vita teo ny fanambarana nataona 12 fa anohy ny tolona zahay a dia hiarakitsika fa tsy maintsy ho afaka Madagasikara ho afaka tsika rehetra ho afaka ny tambazatsika tokony anokatra enquête parlementaire mahakasika ilay lozial prédateur ihany koa ireo soba vamoaka ho hitahina Razafonjoelina nandritra ny lahateny izay nataony ary melony ihany koa ny fanimbana ny fananan'olona atao ny mpomba ny Rajoelina maro ny tsy mitovy hevitra fa ny mahafinaritra mahay mifanaraka foana zay 12 androany dia resaka aminareo loza be nekenya ny fampiasana nyity loza be hoe prédateur 14 millions d'euros zany hoe manodidina ny 500 miliara ny volany laliny ka mangataka anareo solombavam-bahoaka atoko mba sakafony enquête parlementaire hoe vola viaiza no nandamina n'izany vola be zany manaraka izany dia miantso fitsarantsika raha nandeha lamitsika hatramin'izay nisy nitoraka maloto teny andavamamba nisy narimba fananan'olona dia izao itsika ndray ny enjehana marary ve zany efa niteny androany entre ny transparency internationale mangarahara maneran-tany fa misy tsirary miseho eto Madagasikara tseketsika zany efa mazava ny voalazany lalàna momba ny tsy fizakany Andry Rajoelina ny zopirenena malagasy hoy Ratsitson Jean-Jacques ary izay no tsy anekena intsony ny firotsahany ny Andry Rajoelina fidina filoham-pirenena zay mahatonga azy nandanga dia mandeha ndray tao amin'ny RFI France 24 namorona izy ary zany iny fa Emmanuel Macron raha mety nanoko tena namorona zany hoe naturalisation par filiation izy tsy existe zany lainga be mifironiny zany ka za dia miteny ataontsika tenerany eto fa i Andry Rajoelina tsy lahy filoham-pirenena amin'ity mitoraka ty atrandahy tanan'izay manaiky azay da Andry Rajoelina maro sy tamboisaina ny fandikan-dalàna misy sy ny fitanilana amin'ny fampiarana ireo voalazany lalàna hoy parena Auguste indray kosa ka hametraka fitoriana eo anivony antanatoetra RS-pirenena ny vondrony collectif de candidat raha ny nambarany tsy aminazy misy le zavatra décision raisina satria mitanila mitongina ka sy afaka ka sy afaka izeran'izay fosina sika fa sy mesy itoy any amin'ny cour africaine de droit de l'homme et de peuple itorana sika momba ny nationalité itorana sika momba ny droit de l'homme isan-karazana ireny recherche ataony maramila ataony gendarme reny sy mesy mitora sika fa saza apetraka ohatran'izao fosiny le firenena tsy ny eto Antananarivo irery ihany no mahatsapa fa zava-dehibe ny tolona ataony vondrony candidat fa efa vonona ihany koa ny faritra tsirairay ary maray fo ihany koa amin'ny faritra maro manerana Madagasikara raha ny fanazavany filoha teo aloha hery Rajaona Romampianina
tsy za iraika amby folo ane no miteny zay miresaka momba ny fifidianana zay miresaka momba ny zavatra tsy mety manodidina ny fifidianana sy ny antony tsy anekena nanaovanan'izany amin'izao endriny zao fa mbola maro ny zavatra zay makarary andreto vahoaka ireto ary zany matonga azy mijoro marobe tahaka izao tompokilasy tompokavy marina sa tsy mariny zany koa dia misaotra anareo rehetra misaotra ihany koa ny nanoana rehetra ny tolona nandritra n'izay tapabolana izay ary eto dia amin'ny anarana iraika amby folo mirahalahy no isaorako anareo rehetra ary mbola iatsoky ihany koa anareo rehetra anatevin-daharana izao tolona masina iarahantsika anavotana ny firenena izao tompolasy tompoka tsy azo avela overeverany ny vahiny Madagasikara ohatra ny candidat Azorina Rivelo ary mitohatra ny tolona raha tsy mivaly ny fitakina nasehotsiny androany fa tena miambina isika satria raha alina isika no nolazaina dia androany tsika tonga de daholo mafiperangatsika tena miambintsika miambina ny Madagasikara torobany zala sasaty zay tsy avelatsika viravran'ny olona vaza i Madagasikara ka izao misy fanambarana iombonana ataonay kandidary eto masinareo rehetrarehetra vahoaka malagasy zava-dehibe zany zavatra voalohany teto amin'ny tantaram-pirenena zany anehoana aminareo fa tsy mientra izay tapabolana mahery zany hetsika ary mia mitombo hatrany ny vahoaka resy lahatra mahakasika ity tolony eo ataon'ny collectif de candidat ity samy nanamafy avokoa ireo candidat raiky amin'ny folo fa tsy mivaka ny tolona ary vonina hatrany izy ireo hatramin'ny farany tsy ekena ny anatanterana ny fifidianana amin'ny fahinina ambin'ny folo ny volana novambra ho avy izao raha ny fanambarana iombonana nataony ireto candidat ireto tamin'ity androany ity vahoaka maro no tonga nanotra ny hetsika tao any androany niaraka tamin'ny akanjo fotsy sy ny sainam-pirenena izay nampiseho ny firaisan-kina sy ny tena fitiavan-tanindrazana mitohy ny tolona ary itoy ny andro ny rapitso izany nitondra ny fitarainana ireo vahoaka avy any amin'ny faritra misy azy avokoa ireo solombavambahoaka tonga nanatevin-daharana ny hetsika nataony nivondra ny kandidata amin'ity androany ity izay notanterahina teny amin'ny Coliseum Antsonjomby namafisin'izy ireo favonona ary hiaritra hatramin'ny farany izy ireo ary anamafy ny tolona fanampanazavana ny fampanantenana izay tsy tanteraka tamin'ny vahoaka no isan'ny fianasiany ireo solombavambahoaka teny androany ary notsindrina manokana tamin'izany sy ny mahakasika ny sehatry ny lavanila izay apotika tanteraka amin'izao ankilany manoloana ny fikarakarana ny fifidianana takina ny mangarahara hoy izy ireo gasy raika amintsika tsy manaiky robarobany andro rajoely karaha nagnanaovany lavanily irobany any Madagasikara malagasy raika antsika tsy manaiky karaha itondrasany volamena ny batsika ivelany agny angalara ny fiandrianam-pirenena Madagasikara tsy manaiky antsika jiaby zao agnanaovana fifidianana maloto fifidianana madio mangarahara ny antsika raha-mpanjakana milaza ianareo fa izahay matahotra fifidianana sy atompo ianareo matahotra fifidianana madio ino kay ny mampiziriziry anareo androsan'io amin'ny 16 novambra satria efa nagnomana angalatry nareo efa nagnano tricage nareo sy ekenay zany raha tena mahasa nareo raha vao io gouvernement io satria mitongilana any aminareo
aza tao an'io sarisarina sainy fianakavianareo manontolo no mikarakara fifidianana sy atokisanay malagasy sy ny vahoaka soloanay tegna ny HCC satria na nylazaony Razoelina ny lasaka dia efa pirofo mitohaka matenda fa HCC voavidy vola io. Resahina ihany koa ny mahakasika ny tsy fizakany ny filoham-pirenena teo aloha Andry Rajoelina ny zom-pirenena malagasy intsony. Rangahy raha vao ny resaka tamin'ny fahitalavitra le débat est clos. Sanatria vao maika nosokafanao ny resaka fizakana zom-pirenena vahiny. Ny antony dia zao sy mila dekret zany ny fampiarana ny andiny faharoa amby efapolo ny fehezan-dalàna momba ny fizaka zom-pirenena malagasy. Raha mbola tsy mahay an'izay ny mpahay lalàna rehetra ny mpitsara rehetra zay namoaka ny certificat de nationalité sy namoaka ny liste ka napiditra ny anarana Andriamatoa Andry Rajoelina anatin'ny ho azo fidina dia vakio ny andiny fahaenina amby efapolo ny fehezan-dalàna momba ny fizakana ny teny an'le rangahy dia mbola niteniteny foana tsy misy zany naturalisation par filiation zany. Ampianariny zanaka. Na inona na inona mitranga mijoro hatrany ireo solombavambahoaka anohana ny vondron'ny candidat raha ny fanazavana. Momana hoe 2023 amen. Avertsika ny mandeha 2023 amen. Za etoa efa te ahita zavatra mafimafy amin'ny herinandro. Misy 1000 façon andemena ny fanjakana rehefa be dido. Presidente aloha Andry Rajoelina aza dinona fa ato anatin'ny reto ekipa reto maromaro zay niaraka taminao tamin'ny 2009. Aitsika io baba. Natanao ihany ny verina aminao e. Anaovana azafady zany a. Mitondra afatra ihany koa fa ny solombavambahoaka ho an'ireo avahoaka tonga maro namaly ny antso amin'ny hahetsiky ny vondron'ny candidat amin'ny ity androany ity izay notanterahana teny amin'ny Courziseum Antsozobe. Mitondra ny afatra ho antsika amin'ny anaran'ny solombavambahoaka avy eto amin'ny faritany Antananarivo. Fotoana zao ijoroantsika ananatsika fahasahina ao an-damosiny ireo candidat raika ambin'ny folo mivondro anatin'izany firaisan-kina ny candidat zany. Raha izao olona izao tazantsika izao mbola pahany any zao tao anatin'ny adiny folo no mikarakara ny mpikarakara ny antsorantsika na tonga antsika marobe tonga eto toy izao. Eritrereto raha mena ny ray andro 24 reto tsika mikarakara zavatra. Yes ho an'ny mpitony izao totika aminareo izahay. Raha izao zany mandeha midina makeny amin'ny 13 mai asa zay anjoanareo a latsaka. Maro no diso fanantenana tamin'ny fitondran'ny Rajoelina tao anatin'izay 5 taona nitondran'ny firenena izay. Isan'izany ireo mpanaradia akaiky azy sy ireo fanametraka azy tamin'ny toerana mafiloam-pirenena azy no ity farany izay tsy mitsahatra mamotika ny firenena. Fanazajina hoetiny Daniela Minorso. Isan'ny nametraka ny fitondrana Rajoelina teo amin'ny toerana mafiloam-pirenena azy nanomboka ny taona 2014 ity solombavambahoaka teo aloha tamin'ny taona 1970 hatramin'ny taona 2014 ity saingy diso fanantenana ankehitriny no nifatrana mihoapapana nampitondray ny filoha teo aloha Rajoelina ny vahoaka malagasy sy ny famotehany ity faran'ny firenena tamin'ny alalan'ny fanitsakitsahana lalam-panorenana fa indrindra no ny fizakany zom-pirenena frantsay izay ny maha-malagasy azy. Angay sy ny tolona hametraka filoham-pirenena hangataka zom-pirenena frantsay. Tsy nametraka filoham-pirenena hangataka zom-pirenena frantsay. Ka iaro ny tombontsoan'ny frantsay. Zaho dia mananjanaka mianatra ny Frantsa.
toa ny olona rehetra ihany koa fa tsy nangataka zom-pirenena frantsay indrindrindrindra moa fa izahay dia olon-tsotra fa ianao tompoko dia filoham-pirenena zany hoe andry gasy rehetra tsy any orange zahay tsy orange nametraka anao teo ka ny mampalahelo ny faoty ny zavatra nanonganana ny filohara tsiraka teto ny nanonganana ny filohara valomanana teto izay notarihiny Andrajoel ny nanonganana Andrazonary mampianina teto dia nahorony ty fitondrana Rajoel ty daholo ny rasy rehetra rehetra fa samanisy tazoniny ny sara zay nanonganana ny olona reo teo hoe ireto zavatra tsy mety ka izay no mahatonga anay mitsangana ialako tsiny indrindra raha ny fitiavana dia tena isan'ny olona mitia azy zahay fa am'izao raha misy ny olona tsy tiako dia atao hoe isan'ny farahitiny izy zay zany dia tena teneniko satria mamotika firenena zaho dia taranaka 47 ato anatiny rakonkirianato ny tantarany razako dia mampalahelo ahy zay zany no apetrako ka tongava saina atsika malagasy tongava saina fa tsy olona ohatran'io no atao hitarika ny firenentsika raha ny zava-misy ankehitriny tandindomondoza ny fiandrianam-pirenena antonona mpijoro ireo antoko politika hanohitra ny tsirariny eto amin'ny tany sy ny firenena tany-tandalàna Madagasikara zadino tsy maintsy mijoro isika hampandany an'izany hoe mila tany-tandalàna Madagasikara zany zavatra hita nefa dia maro ny fandikan-dalàna natao andreo tompony raikitra isan-tsokadiny ato eto amin'ny tany sy ny firenena tsy azo ekeny zany l'exemple vient d'en haut dian'izay mila ny ambony aloha ny manome ohatra ahafahantsika ahafahanay vahoaka madinika ty ambany manaraka ihany koa satria nareo ny mampianatra anay hoe mila tany-tandalàna nareo mila fehezana ka raha ohatra ka tsy misy discipline eto Madagasikara raha tsy misy fifehezana eto Madagasikara dia hoaiza ny hafarany ty Madagasikara ty zay tompony ijoroanay ijoro ary anony hatrany ny tolona efa nataony ho an'ny firenena ireo tolom-pirenena na ny hevitra ireto nanamafy ihany koa izy ireo fa niray feo amin'ny vondron'ireo kandida mikasika ireo fitakiana maro samihafa mbola iverenantsika avy eo ny akony izay etsika ny vondrony kandidata amin'ny ity androany ity izay fa isendrokely alohantsika ao tanatiny ireto doka varitra ireto tahoary Vaovao be vidio amin'ny ambola ihany tolotrano kaiky amin'ny vidiny 4000 ariary misy appel 10 minitra sy 1 giga internet tsindriony dièse 111 étoile 1 dièse. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? La boutique des marques vous attend. Nous vous proposons une large gamme de marques de sacs, chaussures et divers accessoires pour satisfaire votre style. Adidas, Fossil, Lacoste, Lancel, Michael Kors, Nike, Tommy et d'autres marques les plus appréciées. Venez découvrir notre boutique des marques en Tanmen.
Téléphone 034 81 978 01. La boutique des marques vous attend. Fantatro efa misy ihany koa ny yaourt boire. Yama misy tsiro fraise, vanille ary coco amin'ny vidiny 27 ariary monja. Yama ilaiko tsotr'izao. Du bon lait, une crème onctueuse. La vie, ça se dévore comme un kiwi. Quand vous envoyez de l'argent à Madagascar, c'est bien plus que de l'argent. C'est un investissement dans l'avenir. Ce sont des rêves qui se réalisent. Ce sont de bons souvenirs créés. C'est un lien que vous maintenez malgré la distance. C'est un retour à la racine. Mboul vous rapproche de ce que vous sent cher à Madagascar. Envoyez de l'argent de manière simple, immédiate et sécurisée depuis le monde entier, avec un multiple choix de partenaires. Rendez-vous dans votre application préférée et choisissez Mboul. Mboul, simple, immédiat et sécurisé. Indray eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao isika vondrolanina teny amin'ny Coliseum Mantsonjombe ireo olom-pirenena namaly ny antsony vondrony kandidata amin'ity androany ity. Miady ho an'ny taranaka ireo ray aman-dreny tonga teny an-toerana, miady ho an'ny hoavin'izy ireo kosa ireo tanora. Maro araka izany ny fanehoan-kevitry ny olom-pirenena nandritra izany. Adraoary. Tsy miala ireo olom-pirenena na aiza fotoana omena azy ireo ary ny fanazavan'izy ireo tonga maro ireo olom-pirenena tamin'ity androany ity ary saika nahitana solotena avy amin'ny faritra maro. Miady ho an'ny taranaka ireo ray aman-dreny tonga namaly ny antsony vondrony kandidata amin'ity androany ity. Dia kandida izy araiky amby folo mirahalahy ny mikadona amin'ny falady eto amin'ity toerana Coliseum ity. Ny randrariny sinitsiny amin'ny mampitolonanay tsy dia mbola atao amin'ny saina maneriteritra iny hoe ho atonga teto amin'ny Coliseum fa kosa izay atao amin'ny collectif de candidats dia olona voataiza ary manaraka ny toromarika izay omen'ireo candidat araka amby folo lahy ireo ka matory zareo manaiky ny natongavana eto amin'ity Coliseum ity dia matoky ary manantena tanteraka izay fa mety ny ary adrara. Madinika misy anahy. Nandrisika ana amonjy ny ately voalohany fitiavako ny tanindrazako satria efa marary loatra anayko mahita an'ilay fireneko zany ao ataoko ao nijery ny lojandro fireneko zay ny tena maro. Misy amin'izao zany aloha dia tetika anjakany mafy any tanànatsika. Efa hita zao fa tsy mety dia manao botolo zareo tsy maintsy mijoro zay na dia hoe tanam-polo ary. Ny fihetsika le mpitandro firaminana zany dia tena sady mahotsa ny mahonena. Fantatsa le olona efa tanam-polo, fantatsa le olona voanjo rary teny an-dalana tsisy manakana, fantatsa le olona fa tsy aresanao dia maninona manaovana didiny besatra. Misy mitovy foana ny tolona. Na dia ty ary misy anay dia asehoana anazy efa ninona ataonareo anay dia ireo foana izay mijoro ary asehoanay fa tsy vitsy efa betsaka. Fany mahazo dia natindihako aty zany miaraka amin'ny ara-dalàna satria ny ara-dalàna ihany no manitsy an'izao zavatra tsy mety eto amin'ny firenena izao. Satria ny zavatra misy eto amin'ny firenena zany dia tsy mendrika amin'ny malagasy ary za zao miteny zao 19 taona zao fanotolona foana hatramin'izay fa mbola tsy hitako izay vokany fa voameny letika zany tamin'ireny dada tany exilé tany ireny rovotra pataloha tao amin'ny Macro zay
ale voara fa tonga ty fitondrany ty vo maika ny letika zay noho izany dia tsy maintsy mitolona ary tsy maintsy afaka tsy maintsy mandresitsika amin'izao tolona ataontsika izao. Alakamisy atoboka alakamisy namboatra mo eny akaiky ny hôpitaly Manarapenitra ka miady amin'ny fahamarinana mila fahamarinana dia tonga aty tompoko. Ndraindray rehefa tsy misy frais dia tsy tonga. Tsy nitambazana vola fa ho an'ny taranaka tompoko. Colosseum tsika androany ndraindray nge io tsy voatery misy zavatra kendrindray tsy fananinao fa tsy maintsy dia tsy maintsy rehefa voatery dia voatery zay satria ny vahoaka no masy mandidy vahoaka ny masy mandidy ary io neny zao io Colosseum io neny vahoaka fa io tsy ny olon-tokana na ny olom-bitsy fa ny vahoaka Colosseum io. Magnaraka izay misy miteny hoe matahotra ny andaniny matahotra ny ankilany. Izy amin'izy ireo no tena matahotra. Numéro 3 ve ny tena matahotra sa ny 11 candidat. Maninona ny zavatra angatahany 11 candidat nge zavatra tsotra. Ataovy madio ny règle DG, idiovy daholo ny tokotany, madio mangarara. Amin'izay fotoan'izay inona man maharatsy ny zavatra mazava madio. Amin'izay zay mahery ampanajana. Zay resy amboninahitra. Fa ianao zao na mahery aza fa mahery amina halatra, mahery amina zavatra tsy mazava, mahery amina loto, tsy zany tsy fandresena amboninahitra zany. Tsisy olo mahatahotra fifidianana eo. Zay ny fifidianana aminatsika zao firenena mangalina demokrasia, fifidianana ilaina. Safe mifandimby isaka 5 taona olo mitondra eo. Normal loatra zany amina lampandelina atsika. Fa ny zavatra takina fotsiny ataovy madio fifidianana zay. Ary ataovy mazava tsara. Ity zao rehefa vita ity zavatra angaviana voaka kosa. Ataovy tena madio tsy tia koa ny zavatra isorotaka afaka 5 ans, afaka 10 ans, isaka 5 taona zay misy tolona foana tsy zany tsony atao hoe. Lafombaovao afa kosa indray misy ny fanambazana ny fijoroan'ny fikambanana olobe ny Boeny ao Mahajanga izay mifototra amin'ny resaka sosialy sy fiarovana ny tanàna ny Mahajanga. Fikambanana izay efa nisy hatramin'ny taona 2020 saingy tsy enoeno ary izy izao nanao fanambazana ny fisiny izao indray. Fanampanazavana hoentin'ny Nicole Mahajanga. Ny foa tamin'ny torimasony ireo ray aman-dreny mahatsapa ho manana didy sy saro-piaro amin'ny tanàna ny Mahajanga izay mivondrona ao anatin'ny fikambanana olobe ny Boeny. Fikambanana olobe ny Boeny izay efa nisy hatramin'ny taona 2020 ka izao ampahafantarina mpahabe maso tamin'ity taona 2020 ity izao indray ny fijoroan'ny fikambanana olobe ny Boeny. Tafijoro eto Majunga ny fikambanana olobe ny Boeny. Zao no filohany. Ty fikambanana ty zany ny forona tamin'ny 19 août 2010 fa lasa razana ma le olobe teo taloha vitsivitsy kely sisa tavela dia nivelomina ty fikambanana ty. Ke manomboko zao zany zao ny filoha eto amin'ny Boeny. Eto zany zao magnambara fa hoe tsy fikambanana olobe ny Boeny afatsy izy ty raiky foana no eto Boeny. Ny biny fikambanana olobe ny Boeny dia voalohany indrindra hiaro tombotsoan'ny tanàna ty, hiaro tombotsoan'ny zanaka Boeny, hiaro sotoavina malagasy. Araiky izany dia tsy miaron-jafy ny fikambanana olobe ny Boeny fa natao an'ireo olobe rehetra izay mitovy hevitra sy vonina ny anaraka ny fitsipika mifeny fikambanana. Maro tokoa zavatra misy eo amin'ny firenena dia ary misaotra an'Andriamanitra fa tafajoro indray zany olobe ny Boeny eto Mahajanga na dia efa natoritory aza. Ary ny olobe ny Boeny zavatra ataony hampandroso ny zavatra rehetra fa mijoro maha olobe azy zay olobe que veut dire olobe fa izy fa olobe zay tsy raha zaza fa olobe na misy zavatra atao dia mijoro roa izy na amin'ny lafinino na amin'ny lafinino. Fa za eto mba magnambara avao koa maro olobe eto Mahajanga misokatra varavara misokatra ny zavatra rehetra fikambanana ty
ho amin'ny olobeny boeny rehetra zay mahatsara fa olobeny boeny izy eto an-toerana mba manantona an'ity fikambanana ty miantso any président na membre de bureau izay hitanareo eto zany fa sasany moa tsy eo noho ny zavatra manahirana tsirairay avy mba hampandrosoatsika ny tanitsika ty fa tsy amin'ny lafiny politique fa resaky social zay zany antony tsanganany olobeny boeny mijoro eto zao. Mijoro ara-panjakana ny fikambanana olobeny boeny eto Mahajanga ary efa mahatratra eo amin'ny 20 eo ankehitriny ny mpikambana ao anatiny izay tarihiny ny Prince Abdul Karim. Ho anao ary raha mahatsapa fa manana didy sy sari-piaro amin'ny tanàna ny Mahajanga te hanatevin-daharana ho isan'ny mpikambana ao anatiny olobeny boeny antsoiny 032 79 250 50 na ny 034 93 450 65. Favavao avy ao Mahajanga hatrany nandritra ny 2 andro ny fanatanterahana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy ato ambanivohitra ao amin'ny faritra Boeny izay natao andranifasika ny 20 sy 20 ny volana oktobra ity ka nisy ny atantsorika natao ny fikambanana 3 VHF fampahafantarana ireo vehivavy ny zon'izy ireo amin'ny sehatry ny fananantany fanampanazavana. Tao andranifasika ny andro ny zoma 20 oktobra no natao ny lanonana fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy eto ambanivohitra sy ny andro maneran-tany ho an'ny sakafo izay niarahany ny faritra Boeny sy ny 3 VHF. Ny loha hevitra izay niraisina moa tamin'ity taona ity dia ny hoe fampananantany ny vehivavy antoko ny fampandrosoana antoko ny tontolo tsy misy mosary ary lavitry ny fahantrana. Raha tsara pahafantarina antsika fa ny journée internationale ny femme rurale dia tamin'ny 18 décembre 2007 no lany teo anivon'ny fivoriam-ben'ny ONU ny fankalazana azy io ary tapaka tamin'izay fa ny 15 octobre no andro fankalazana izy io ary ny taona 20 no nanomboana ny fankalazana zany hoe ny 15 octobre 20 tamin'io fotoana io dia hoe journée internationale des femmes paysannes no anarana ny salorany fa nanomboka ny taona 20 kosa no nitondrany anarana hoe journée internationale des femmes rurales dia ho anay 3 VHF mahatsaro manana anjara sy andraikitra izay amin'izay hoe fampahafantarana ny zony vehivavy tambanivohitra zay aty amin'ny faritra Boeny. Tao anatin'ny 15 taona nisy ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy tambanivohitra dia tamin'ity taona 2020 ity no sambany nandray anjara tamin'izany ny 3 VHF. Ny fikambanam-behivavy aty Andranifasika dia efa mankalaza n'izy io foana isa-taona fa amin'ity taona ity kosa dia nitondra tantsorika izay avy amin'ny 3 VHF mba hoentina hanoanana an'izy ireo ary ampahafantarana an'izy ireo bebe kokoa mahakasika ny zo fototra ny vehivavy amin'ny resaka hoe zo ara-pahasalamana sy ny resaka ady atao amin'ny herisetra menjady amin'ny vehivavy ary ny tena izay hoe zo fototra ny vehivavy izay. Mananjo ananatany famokarana ny vehivavy tambanivohitra ary nampahafantarana azy ireo teto io zo io. Voalaza teo moa zany fa hoe appropriation des terres aux femmes rurales zany hoe zany tsy afaka mamokatra moa ny vehivavy raha tsisy tany amokarany dia izay zavatra zay zany no nampahafantarana anjareo hoe manana anjara lehibe nareo amin'ny asa famokarana dia takio ny zonareo raha taloha moa zany fananantany zany dia natokana ho an'ny lehilahy ihany fa amin'izao androtsika zao dia mananjo hisitraka an'izany na lehilahy na vehivavy satria asa fampandrosoana no atao. Mpiara-miombonantoka maro no nanoana ny etsika teto Andranifasika ivon'ny fankalazana ny 20 sy ny 21 ny volana oktobra no nahitana ihany koa ireo trano eva mampiranty ireo sakafo ny vokatra ary ny asa tanan'ireo vehivavy tambanivohitra. Raha afa kosa indray miombo-po amin'ireo kandida miisa 12 hatrany ireo vahoaka ny fianaran-tsoa anisan'ny nitondra faisana tamin'ny andro ny fanjanahantany iny faritra iny raha ny tantara no ajerena fa isan'ny nanjakany ny fampanantenana tsy tanteraka ihany koa izy ireo raha ny fitaraina ny vahoaka tany antoerana ary maro ireo tanora sy anasa raha ny fanadihadiana natao fanampanazavana.
Ny toy tamin'ity andro nireo ity ny tolona izay niarana tamin'ireo solotena ny vondron'ny kandida raika amin'ny folo teto Fianarantsoa. Fampatsiahivana ny tantarany ainan'ireo zoky ray aman-dreny izay niha tamin'ny fanjanahantany ary antony mbola hijoron'ireo ray aman-dreny amin'izao fotoana izao no nisongadina. Teo ihany koa ny nilazana fa fampanantenana poakaty hatrany no ny ainana nandritra izay 5 taona afaran'izay fa ny niraisan'ny rehetra ateny hoe tsy mila hoenty mazay intsony Madagasikara. Mitodika amintsika tazaha aza mety ho rebireben'olo asika tena anisan'ny voamafy asika tao anatin'izay fitondrana zay. Aza mety ho rebireben'olo hoe misy ny fandiam-pahalemana amin'izao nikarakaran'izay fitondrana teo aloha tio lengy zay namboly vanila zao navokatra amin'izao nagnategna satria tamin'ny andro zao nary mampianina dia 3 hetsy ny vidiny 1 kilao amin'izao fotoan'izao 3 arivo. Mahakivy amin'izany ireo olo besaka ny raha mampalahelo amin'ny firenena ty mampalahelo ny tanora fa nareo tanora samba men'olo rariny anareo samy meny fitondrano toerana anareo mampalahelo zany tataray mpianatra teo iny hoe nanodorosany zareo ary sy ara-dalàna. Mampalahelo anareo mpanabe anareo mpampianatra horohoroana tena mampalahelo tokoa. Misy zanaka sao dia mitary aho an'izany dadatoa samba mahasahy milahazany hoany momba nareo afa taromona ngay dia ambenana dia atao lista ngay. Zao any raha zava-misy dia mampalahelo reo. Madagasikara natao an'ny malagasy koa aoka ho sary-piaro amin'ny tantsika isika. Ny antony mbola mampijoro atsika miaraka amin'ny malagasy rehetrarehetra manerana ny nosy dia hoe sa te ho voazanaka fanondroany i Madagasikara. Marina fa marina. Ratsy mijoro sika, ratsy mandray manapa-kevitra sika dia mbola ho voazanaka ndre mandeha i Madagasikara sy ny malagasy ray manontolo. Nitondrana hafatra ihany koa ireo manam-pahefana teto an-tanàna ny Fianarantsoa fa misy 2 ireo tsangam-bato izay anaovana fahatsiarovana eto an-tanàna isaky ny 7 mars koa aoka asiana asina izy ireny fa tsy sanatria olona namony tena fa olona mato an'ny tanindrazana. Fa niavaka ny hetsika izay nataon'ny solotena ny vondron'ny kandidato amin'ny faritra Vakinankaratra androany sabotsy faraika amby 20 ny volana oktobra 2024 sy 2025 tonga tany an-toerana ny loholon'ny Madagasikara Rakotondrambe Michel niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka misa 2 izay voafidy tao amin'ny distrika ny Antsirabe voaloha sy faharoa ary niaraka tamin'ireo ben'ny tanàna voafidy izay tonga nanatevin-dahatra izany hetsika izany. Kolo Antsirabe no mitondra ny fanadihadiana amintsika. Manodidina ny tamin'ny 2 tolakandro teo eo dia efa voarolanina teto amin'ny kianja Makoroa avaratsiana Antsirabe avokoa ireo vahoaka marobe izay manohana ny hetsika ataon'ny solontenany vondron'ireo kandida avy eto amin'ny faritra Vakinankaratra. Tonga tetỳ toerana ny loholon'i Madagasikara Rakotondrambe Michel izay voafidy tato anatiny faritany-Antananarivo niaraka tamin'ireo solombavam-bahoaka 2 izay voafidy teto amin'ny distrikana Antsirabe voalohany sy faharoa ary ireo ben'ny tanàna avy eto amin'ny faritra Vakinankaratra izay tonga nanatevin-daharana izao tolona izao. Araka izao hitantsika amin'ny sary eto izao dia marobe ireo vahoaka avy eto Antsirabe no tonga nanotry n'ity hetsika fotsy ity izay natao solontenany vondron'ireo kandida dia toerana. Antsika rehetra tonga soa tsara eto amin'ity toerana ity amin'ity androandroany ity hiady ho an'ny fanovana isika, hiady ho an'ny taranaka malagasy isika ary indrindra hiady ho an'ny fahamarinana isika. Sy kino ny hery fa izany no ahafahantsika hoentina mandresy. Antsirabe tompolasy tompovavy dia tsy mitsanga menatra ao anatin'ny fivondrona sy fikambanana parlemantera rehetra satria Antsirabe sy Tamatavy ihany no manana député sy sénateur eran'ny Madagasikara. Vavolombelon'ny mpiasa mibainga tena marina zany fa tsy misy lainga. Ka izao ianareo mahita amin'ny fahitalavitra isan'andro fa zay telo mianakireo dia eny aloha foana amin'ny fitariana. Ampifaliana ny joroko andraisana fitenenana eto masonareo vahoaka marobe faritra Vakinankaratra. Loholon'i Madagasikara ny tenako ary za dia miboaka avy eto Antsirabe. Marina ny lazainareo za rery no nanohatra
zavatra nitranga tao amin'ny Antenimera Ndoholo. Tsotra ny zavatra nilazaiko tao. Rehefa ny Antenimera Ndoholo izay androm-panjakana faharoa tsy anara-dalàna. Iza moa ny olom-pirenena anara-dalàna. Rehefa mamaty aho zavatra hitako eto marina daholo nilazainareo. Ajaolo lalam-pandrenana Solony Seniny Italiana mitaky gouvernement tsy mitanila raha vao HCC marina daholo zany tompokilay sy tompokovavy. Zavatra anankiray notadiavintsika dia ny fahamarinana eo amin'ny anaovana io fifidianana io. Fa za dia sa manambara apahy be maso fa raha madio ny kilalao le candidat Andry Rajoelina tsy ho tafiakatra deuxième tour. taoriany faneho-kevitra izay nataon'ireo olom-boafidy tamin'ireo vahoaka marobe izay tonga teto Mahakorova Avaratsena dia ndroso tamin'ny diabe mpilaminana namakivaky ny tanàna Antsirabe ireto solotena ny vondron'ireo kandida avy eto amin'ny faritra Vakinankaratra ireto. Araka izany dia niavaka ity hetsika izay nataony solotena ny vondron'ireo kandida avy eto amin'ny faritra Vakinankaratra ity ho an'ny androany sabotsy faraka amby roapolo ny volana oktobra 2024 izay natomboka teto amin'ny Mahakorova Avaratsena Antsirabe. Fa isany nanao hetsika ihany koa fa ny tao ao Moramanga tsy ekina ny ananany filoha vazataradasy hoy ny mpona ao Moramanga izay nanao hetsika ampilaminana ihany koa tamin'ity androany ity. Tsy janona ny hetsika ary mivondrona tanteraka amin'ny vondrony kandida izy ireo ary ny fanambarana fanazavana. Mamalmarina tena etaetany vahoaka malagasy. Izahay akory tsy hoe matahotra fifidianana, izay koa mahasaha. Sarao adio aloha ny kianja dia raikitra amin'izay ny fifaninanana ampiralahiana sy ampahamarinana. Manaraka izany, tsika dia tsy mihena olona vazaha hitondra ny Madagasikara. Tsy ny vazaha akory ny ratsy fa ny mpitondra no tsy mila vazaha. Satria tsika malagasy noho izany mila malagasy no mitondra ny malagasy. Koa manasa anareo izahay, andao tsika hiara-ity olona hampanjakatsika ny fahamarinana mba ho an'ny taranaka ny ariana anangarantsika firenena valina. Vao maika mihamaro tokoa ny resy lahatra raha ny eto Moramanga manokana. Ny mbola betsaka dia ny somary matahotahotra, ny mbola misalasala na izany ary nefa raha nahazo olona ray izay tamin'ny herinandro efa mba nahazo olona folo tamin'ity herinandro ity, izany hoe fahomby hazana zany no andro kandida 12 ireo izay taritinay aty Moramanga. Toromarika ho an'ny mpanaradia an'ireto kandida reto indrindra ho anay aty Moramanga dia ny hoe aoka isika tsy fampiantsy fa kosa milaza ny hevitritsika ary mandresy lahatra n'ireo mbola tsy resy lahatra amin'ny fitakiana izay
ho ataony reto candidat 12 reto. Tsy ny tao Moramanga ihany fa nietsika ihany koa ny tao Ambatondrazaka androany le tanteraka ny fampanantenana pôkaty ataony filoha teo aloha izahay hoy ponina ao Ambatondrazaka izay nanao ny etsika ampilaminana anoanana ny etsika ataony vondrony candidat androany izy ireo izay nahazo alalana tamin'ny préfet tany Antoerana ka nilamina ny etsika no tanterain'izy ireo. Fanampanazavana. Nilamina ny etsika nataony vahoaka ny Ambatondrazaka ho fiara-mientana amin'ireo candidat misy 120 androany 20 oktobra 2020. Ny ainga teny amin'ny kianjan'ny Betanimena ny vahoaka mpanarady ny candidat 120 namakivaky ny tsena ary ny farana teo amin'ny fidina Andratatamo toerana nanaovana ny kabary fanentanana ka nandray anjara tamin'izany ireo solotena ny candidat misy 120 sy natokony olona samihafa toy ny mpianatra, tantsaha, mpiasam-panjakana sy ny maro hafa. Voniny izay adika fividianana fa izay kosa zany mangataka an'le voalohany indrindra ny tany tandalana tokony sika malagasy ihany ny olona mitondra ny malagasy raha izay faharoa miovina ny ACC sy seny mba handeha ampilaminana sy handeha amin'ny tena marina ny fividianana tena marina zany ny takinay fa tsy fiankolkolona doublon. Marine nazona lalana tamin'ny préfecture ity etsika ity ka tazana tena toerana ny mpitandro filaminana, zandary, polisy nandama ny etsika sy ny fifamoivozana ka tanteraka arabaky teny ny diabe amin'ny filaminana. Ny politika mandihy fa ny toekarena kosa dia mikatso tanteraka kanefa hiditra ny fahavaratra ho avy ny fahasairanana indrindra ny vary ny amaintso aidra tsy misy mieritreritra izany intsony ny mpitondra fa avarina manao propagande ny antenimera-pirenena ihany koa dia tsy mivory fa raha tsy vita ny propagande raha ohatra ny matoatatsoratra. Afaka roa volana mahery dia ifarana ny taona. Taona tsy nisy mangirana ho an'ny mponina fa vao maika miletika hatrany. Tsy mahagaga satria ny fitondrana Rajoelina nandritra ny 5 taona dia tsy nahavita nampandroso ny toe-karena, tsy nahavita nampiakatra ny fari-piainany isam-batan'olona. Ny mifanohitra amin'izay aza no misy. Ireo tarahi-marika rehetra momba ny toe-karena dia manondro tena avokoa. Ny fitotongan'ny sandam-bola ariary moa dia mampiteny ny mona. Manafosafo ny 5,000 ariary ny euro iray. Tsy mbola nisy an'izany. Vokany miakatra daholo ny vidin'entana. Ny vary zao dia efa mananika ny 3,000 ariary ny 1 kilao. Ahina iakatra 4,000 ariary io amin'ny faran'ny taona. Ny asa tsy misy. Ny orinasa afaka aba mitaraina ary mitady androka-piasa mihitsy. Raha tsorina dia makany amin'ny krizy ara-toe-karena i Madagasikara. Mitrosona amin'ny tany ny vahoaka. Mitrongo voaomana ny valalam-piamandry, mandrafitra ny 700 ny malagasy. Ilay fitondrana tsy mahita lala-kivoana fa mitsambika mikipy sy mitsingalambongetina fotsiny. Tsy manana tetika matipaika ampandrosoana ny toe-karena. Variana manao tetim-panorina ijanonana eo amin'ny fitondrana fotsiny no ataony. Dia io zao fa tsy mivory indray ny antenimera-pirenena nefa tokony andinika sy andany ny teti-bola-panjakana amin'ny taona ho avy. Ka any amin'ny vanim-potoana tsotra aza moa vitaina maimaika ny teti-bola maika fa apadany Rajoelina hitondra 5 taona indray. Dia taraika eo lasa alasafay ny votoatin'asan'ny député. Ry zareo maronisa moa no manapa-kevitra. Ny maronisa dia tsy iza fa ny IRD. Ny IRD zay tsy iza fa ireo mpanohana an-Rajoelina. Rajoelina zay tsy iza fa namotika tanteraka ny toe-karena. Ka izy indray no mbola mitetika
hitondra 5 taona ka tsy voamaika ilentika any anaty lavaka mangitsokitsoka ve ny malagasy aza misy ene izany. Tokony hitovy ny hetsika rehetra eo anatrehany mpitandro ny filaminana sy ny manam-pahefana hoy ny eo anivony Transparency International Initiative Madagascar raha namoaka fanambarana mahakasika ny toedrara misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Nambaran'izy ireo fa mampametra-panontaniana ihany koa ny mahakasika ny vola ny vidianana ilay logiciel Predator. Fanampanazavana. Manoloana ny raha misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana namoaka fanambarana ny eo anivon'ny Transparency International Initiative Madagascar ary nametra-panontaniana mikasika ny vola ny vidianana ilay logiciel Predator. Io logiciel io izay novidiana 410 tapitrisa euro. Raha ny tokony ho izy nanaraka ireo dingana tokony amohan'ny fanjakana vola ny fividianana io logiciel io. Izany ve no nitranga hoy ny Transparency? Avy aiza ny vola ary fotoana fandaniana volam-panjakana tahaka izany ve ankehitriny? Inona ihany koa hoy ny fanontaniana mipetraka ny fototra ara-dalàna na ahafahana ny roso tamin'ny fividianana azy? Nanaja ny somaolona sy nanara-dalàna ve ny fividianana sy ny fampiasana azy io? Manana fahefana ny tanin'ny governemanta ny antenimieram-pirenena raha ny fanambarana satria mananjo ahafantatra izany ny vahoaka malagasy. Eo anatrehan'ny fitanilana ataon'ny mpitondra fanjakana nilaza ny Transparency fa tokony hitovy ny rehetra ny hetsika rehetra rehefa eo anoloan'ny mpitandro filaminana sy ny manam-pahefana ary tsy azo akena ny fitanilana manoloana izany. Miendrika fandrahonana ny nilazan'ny filoha teo aloha Andry Rajoelina tao amin'ny Hainao Manjery iraisam-pirenena fa izy no lany amin'ny fifidianana izay mitaratra ny fanagiazana ny fifidianana sy ny tsy fanajana ny demokrasia. Mampanany toe-java-misy eto amin'ny firenena ankehitriny ka anjarany tsirairay ny mandray andraikitra tarefy azy avy. Ny tsara kokoa no mendrika ny Madagasikara hoy izy ireo namarana ity fanambarana ity. Lafim-baovao hafa kosa indray hatsina trano azo manodidina ny Ronjato no mahita eny Behoririka manamorona ny ranomaimbo alina ny hitatra ny afo ny ampita teny amin'ny tsena maitso Arina efatra misy varavarankely 720 no maiha vokatry izany maiha avokoa ny entana rehetra tsy misy kosa ny ainana vohy ny fanadiadiana nataony Gaeton Andriatsilavo teny Antoerana. Alina tokony ho tamin'ny 10 ora no nirehatra ny tsenina trano azo teto Behoririka manamorona ny ranomaimbo. Atsasakatiny taorian'izay nahazo antso ny sampanampamonjy voina naharitra ora maro ary nananosarotra ny famonona ny afo raha ny fanazavana ka nahatonga ny pompier iantso fanampiana avy amin'ny CPC na ny corps de protection civile avy any Vato. Tsiriko manokana fa dia kap na atao hoe plastika no betsaka sy namena ny trano io ary ny firehitra ny plastika moa dia sarotra ny fe azy no izy izay mifandraika amin'ny solika zany rehefa tratran'ny hafanana. Izay no natonga hoe tamin'ny ray maraina voafehy ny voasakana ny afo tsy hitatra ary tamin'ny efatra sasany maraina no voafehy ny afo. Amin'izao tsika miteny izao amin'ny fitora sasany dia mamono izay vainafo any amin'ny riana tsirairay amin'ny trano tsena maitso ny mpamonjy voina sy ny miaralilan'ny votsy-voina izany hoe ny CPC sy ny sapeur-pompier Antananarivo. Tsy latsaky ny 20 taona ny rano nampiasaina nandritra ny famonoana afo teto. Vokatry ny fisian'ny rivotra, niakatra ny afo ary nitatra tamin'ny tsena maitso. Vokany, riana 4 misy varavarankely 720 no isan'ny may. Tsy misy azo raisina ny 570 isan-jato ny entana tao anatin'ireo raha ny fanazavana voaray. Le varavarankely zany ale afo avy aty nahery dia tonga dia napoaka le fitaratra teo. Zay no navoan'le zay no navoaka zany le afo. Avy aty apita le afo. No le rivotra nahery be. Zay zany boxakory no may isan'ireo rehetrarehetra reo zany. 30 no misy amin'ny boxa fa ny may ngamba eo amin'ny 25 eo ny may. Tsy mbola fantatra treto ny antony sy ny fiavian'ny afo ka nahatonga ny firehetana ary andrasana ny vokatry ny fanadiadinina mikasika izay. Nampanantena ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra fa hanolo-tanana ireo mpivarotra amin'ny fananganana indray ny fototra-afitrasa ahafahany reto farany manohy ny asa fivelomany.
Amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray terita amerikana miisa roa no voatazony ireo mpampiroro amasy ankery natao Israel raha ny fampitam-baovao iray feto no novonjeny izy ireo tany an-toerana ka izao izy voatazona ankeriny izao raha ny fampitam-baovao farany voaray efa avitra somatsara ireo teratany amerikana roa ireo amin'izao. Dezandre tompo klasy tompo vavy no azonay natolotra taminao tamin'ity alaitsy ankasitrahanay tany atokatrano tany nanaraka izany hatramin'ny farany felamatompoko. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Vous a présenté Ny Vavao. Kokota iray le sahala amin'ny ronono iray very, kakao, koko, mofo dipaina tapany izay mitondra hery sy tanjaka mandritra ny tontolo andro. Andramo fa tsara lavitra noho ny afo. Vous a présenté Ny Vavao. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.